Raha andeha ihany ianao ry malala, nilaza fa handao ilay tanàna, hanapa-kevitra tsy hiverina intsony. Dia izaho re no hafatra anao, ny fitiavana tsy mba kilalao, ka ho sedrasedrain'ny ramihanahana. Raha andeha ihany ianao ry malala, fa milaza handao ilay tanàna, hanapa-kevitra tsy hiverina intsony. Dia izaho re no hafatra anao, ny fitiavana tsy mba kilalao, ka ho sedrasedrain'ny ramihanahana. Diso lalana ianao ry malalo, diniho ihany ange izay tokony atao. Fa raha ianao no mianatra ny fanaon'ireo lehilahy, dia ho very sy ho be mpanakora. Diso lalana ianao ry chérie ô, diniho ihany ange izay tokony atao. Fa raha ianao no mianatra ny fanaon'ireo lehilahy, dia ho very sy ho be mpanakora. Mandehana f'iza tsy hanozona mihinana dia ohatry ny trosa voadona avy any vao hody aman-trano. Tsisy ireo tanora izay tsy mitsia rehefa antitra miady lohaly, hitako ianao vao anisan'izany. Mandehana f'iza tsy hanozona mihinana dia ohatry ny trosa voadona avy any vao hody aman-trano. Tsisy ireo tanora izay tsy mitsiana rehefa antitra miady lohaly, hitako ianao vao anisan'izany. Diso lalana ianao ry malalo, diniho ihany ange izay tokony atao. Fa raha ianao no mianatra ny fanaon'ireo lehilahy, dia ho very sy ho be mpanakora. Diso lalana ianao ry chérie ô, diniho ihany ange izay tokony atao. Fa raha ianao no mianatra ny fanaon'ireo lehilahy, dia ho very sy ho be mpanakora. Fa raha ianao no mianatra ny fanaon'ireo lehilahy, dia ho very sy ho be mpanakora. Dia ho very sy ho be mpanakora. Dia ho very sy ho be mpanakora.